Tanindrazako. Mahaleo tena ve ianao io ra tanindrazako? Sa miankina amin'izy ianao ty ra tanindrazako? Ny aza vita misy nefa avy amin'izy. Toa miandry fanampiana indrisy vao manapaka. Raha tsisy ny hafa angamba mitsy tapaka. Reo vahiny tsy omeko tsiny ankolaka mangataka. Atsy ho atsy tsy haiko eo aiza ho aiza le taranaka. Fa toa miankin-doha mahaleo tena manantena dia mangataka. Te hiroso nefa tsy afaka. Ny ampitso baraingo iriko tsy ho solafaka. Ho efaina foana ny trosa ny fmi dia efa fana famille. Talao ity firenena andalam-pandrosoana nefa fialokalofana eo ambany manankarena ka mahatonga famille. Lafo filàna sa filàna tokoa ve ny fandrosoana ka adondom-baravarana isaky ny tokantrano ny mpanjanaka sy hamaritra ny tany manan-tantara ho isan'ny orinasa mpamokatra ny entana sy ahondrana any ivelany. Fitsidihana ny fontsika nefa tetikady hahazoana ny fony voazanaka. Maninona moa raha anarina fa tsy anariana ny sisa tavela ity zanaka. Tsy niriana ka nariana tsy namelana angady tety amin'ny tany lonaka. Lasa nankaiza, tsy hitako izay niantombohany. Nandrindrina mafy fa tsika ilay nahavita tena. Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa. Lasa nankaiza, tsy hitako izay niantombohany. Nandrindrina mafy fa tsika ilay nahavita tena. Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa. Anio, anio, tonga eto zahay anio, mahakasa anio, tsara ho fantatsika antsika mahaleo tena, eny satria sasao mbola mahatsiaro ny voafena hiankina amin'ny tena voantsongo sanjikely, fahaleovantena sary tsara zay nianarana, samba feno gasy samy solo vaika niakarana, niafarantsika lasa toa tsy afiakarana, toerana hikanjo ny fombafomba-dreo vahiny tsika, aiza izy raha toa ka mbola mahatsiaro ny antsika, lasa nankaiza, tsy hitako izay niatefany, fahaleovantena samba te hitovitovy amin'izany. Zao nefa nandrandraina mafy nanalatsa-drano nazahoana anazy. Fokonolona natambatra hitolona azahoana anazy. Nisy tamin'izany nisy firaisankina mafy nofo betsaka ny afo. Mpanohatra nangina tao anaty fiforetana anaty tamin'izany. Tantara sisa ka tsarovina nihatra tamin'ny androntsika izany raha jerevina. Hotsahivina reny nitranga tao Moramanga Anatsiravina. Aiza izy zao ny vokany taona andamoka toa mbola miakina ty tanindrazana tsy mety tafavoaky ny aly tsy afaka mandrapaka raha tsy eo le reny malala raha tsy eo le reny malala. Zanak'aiza tsy hitako izay niatavany Nandrindrina mafy hoe tsika ilay nahavita tena Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa Zanak'aiza tsy hitako izay niatavany Nandrindrina mafy hoe tsika ilay nahavita tena Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa. Ino marina mbô volagna za hoe oh yeah Mbô ambara za hoe oh yeah Mitomagny mbô ahavita tegna hafa izy anao mbola tsy mahavita tegna Ino ny dikany mbô ambara za eh Mitondra tegna magnino anao mbola tsy mahay Nefa de afaka sa magnino mangala izy tam taogna 60 Ela niombagna mitondra anaran'olo hafa Hafahafa fa manao karaha tsy lasa Oh, izy mitondra ny fiaignan-tegna, ny tanin-tegna, ny harenan-tegna. Oh, taritarity nataony karaha zaza mena. Megnatra, kerikery amizay mitolo. Fô ninahy sitrapo very maigny fô zare donc tsy mitony. Hava izo magniry mampody sa mbola tantara mitohy igny. Aiza fanehovan-tegna sa ny tagnana mivelatra zatra ratsy io. Sa saigny mivelatra efa misamaka io. Sa tsisy hamelogna paosy mbô valio io. Maty donc tsy ampy jô mahatonga antsika mbola ambany firenegna hafa. Zanak'aiza tsy hitako izay niantombohany Nandrindrina mafy hoe tsika ilay nahavita tena Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa Zanak'aiza tsy hitako izay niantombohany Nandrindrina mafy hoe tsika ilay nahavita tena Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa Zanak'aiza tsy hitako izay niantombohany Nandrindrina mafy hoe tsika ilay nahavita tena Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa Zanak'aiza tsy hitako izay niantombohany Nandrindrina mafy hoe tsika ilay nahavita tena Nafangaro fahaleovantena tsy miankina amin'ny hafa. Mbô ambara.